Soraty hoe go tohizana raha te hahita ny tohin'ity vidéo ity tsika hianatra hira slow itsika débutant. Aza matahotra raha vao izao mihitsy ianao an vao hianatra gitara basse an fa misy an'ireto méthode reto an ahafahanao mahay hira anankiray tonga dia lasa avy hatrany ary tsika. Sol izao ny tonalité, manisa case un deux trois dia avy eo manisa corde efatra un deux trois quatre eto. Dia jerevo tsara ny gamme diatonique an'ny sol misy naoty anankifito. Ao anatina hira tsy maintsy ahitana an'ireo naoty ireo, tsy voatery izy rehetra fa ito hira anankiray ito izao an dia naoty anaky telo na efatra hitantsika ao voalohany, Do, dia avy eo Re, dia avy eo Mi. Izay ihany dia vita ilay hira. Do, Re, Mi. Sy ny style. Raha hoe tambitamby izaho mba manana Ho ravako tsiky ny eny amin'ny tavanao Sitraniko ireo fery tsy asiako na holatra tavela ao am-ponao Ao an-dapan'ny fitia-tsika milalao Tafiko hery ny fitiavako anao raha toa ka sitrakao Te hifameno izay ao am-pontsika tsy fantao Malalaka ianao ka tsy avelako hisandratra fa ho arovako Tsy ananako mafy ianao ilay tokako. Firy minitra zao zay de efa nahay an'izay sady ianao? Ataoko hoe roa minitra. Jerevo tsara an, misy ny atao hoe octave, ny atao hoe octave dia ohatry ny olona mihira première voix ambany sy première voix ambony, ity zao ny ambany basse, ny ambony ambony, jerevo tsara an, do, do, re, re, mi, mi. Dia rehefa hifindra tsika dia misy lesona hianarantsika Misy karazany maro, fa 50 isa amin'ireo ny ianarantsika any amin'ny cours en ligne. Iray amin'izany antsointsika hoe pattern de trois notes. Ohatra hoe ho any amin'ny do izao dia hoe la si do ré. Izany izao pattern de quatre notes miverina. Dia ilay fomba fitendry anazy pull off, izany pull off izany mitendry indray mandeha ny ato fa ny ato ambony mitendry maromaro ny ato amin'ny tanana ankavia. Dia isaky ny hifindra dia ampidirina mialoha ny style ohatra hoe. Partageo indray amin'ny namantsika izay Fampianarana trotrotra zay a. Partie quatre ito a, hivoaka indray ny partie cinq raha ohatra ka maromaro nareo manao demande an'izay a, go tohizana eo amin'ny commentaire. Ho anareo liana ny cours en ligne indray a, dia amin'io numéro WhatsApp io ny inscription a, dia afaka mianatra ianao na mbola zéro débutant mihitsy ary ianao mbola tsy nandre gitara basse kanefa efa manana gitara ianao ka te hianatra dia aza misalasala mandefa message fa misy information atolotra ho anao.